Misaotra anao hatrany mbola miaraka aminay eto amin'ny Jumina miditra amin'ny tapany faharoa ny lojité isika hiresaka ny fanatanjahantena, ny kolotsaina ary ny vaovao sosialy miaraka amin'ny Sonia Andrenirina. Manao Sonia? Nahoandrita dia miarabanao ihany koa manaraka ny lojité. Misy indray ny taremarika vaovao momba ny fahantrana eto Madagasikara. Voapirofo amin'ny alalan'ny farim-piainan'ny olona mihitsy ankehitriny ny fiantraikan'ny krizy politika misy eto amin'ny firenena izay naharitra efa taona nanomboka tamin'ny taona 2010. Manamafy izany ny tatitra avy amin'ny banky iraisam-pirenena sy ny valin'ny fandaharana asa fanarenana ny Madagasikara nanomboka tamin'ny taon-dasa. Arahantsika atao anatin'ny fanadihadiana ary ny votoatin'izay. Tia atsasako ampiasa ny tazomy mpampiasa dia ny sasany indray mandeha congé dia miverina indray ny le nandeha congé dia mandeha indray le ny asa ohatr'izay mifandimidimy ohatr'izay. Fa zany hoe mbo manao fampirarahany ny talent sekoly dia misy ny manaiky moa misy ny tsy manaiky. Tsy mihinana mihitsy tsy maraina ny tany mbo manao metimety dia ny riva moa zany araky ny zay ampilatanany ihany no ampiasaina. Izay no azo atao hoe vaovao ratsy momba ny fahantrana, fa vaovao tsara indray kosa ho an'ireto mpiasam-panjakana ireto. Mpiasam-panjakana misa 4 no tsara vidina nahazo ny trano tamin'ny alalan'ilay tetika asa fanana trano vaovao eny Anosy Alambodratrimo. Manomboka rahampitso moa izany trano izany dia efa azon'izy ireo ipetrahana. Arahantsika ary ny fanadihadiana nataon'ny Rindra Tahiry. Raha ohatra trano izay zany mipetraka any amin'ny fianakaviana hitanao ihany tokantrano samy manana ny azy dia mba manana ny tena izany sao mba hatreto aloha zany izay mbola tsy hipetraka tatrisa sy mbola any Tomasina izay no miasa. Raha miala ny Tomasina zany dia mba tia trano. Ny fipetrahan-dohavana dia aloha isam-bolana arakarak'izay fahafahanao zany fa minimum azo aloha fotsiny zany dia 200 000 ariary. Fa ohatra ianao hoe manana amponiny afaka mandoa iray tapitrisa ohatra dia efa miala arak'izay. Ary ny eritreritrray dia mba hoe ilay volam-pianjakana ampiasaina eto dia miverina amin'ny fanjakana ihany satria mandoa isam-bolana ireo mpiasam-panjakana ireo dia mahazo tombony izany ny fanjakana satria amoronana asa sy azahoan'ny mpiasam-panjakana trano sy ny olon-tsotra rehetrarehetra trano ihany. Fa mbola olana lehibe ihany koa ny rano fisotro madio eto amintsika. Ponina mahery 112 tapitrisa no tsy mahazo rano fisotro madio eto Madagasikara. Hita taratra izany amin'ireo faritra sasasasany eto Andrenivohitra toy ny etsy amin'ny fokotanin'ny Vandry, Pampiray no misahana tokantrano miisa 80.
asiana lerana zany le fivoahany le paosy le fikatonany rehefa sabotsy izy vo amin'ny efatra sasa-maraina dia tsy mikatona raha tsy midimy ariva ny tandro izy zany tsy mikatona mihitsy. miaraka amin'ny andro lalaina Andriamasindrary sika ny resaka ny vaovao ny fanatanjahantena manao ny andro lalaina miaraba andrizidina dia miarabantsika eny atokantrandro matomboka amin'ny vaovao ny taranjakaraty avy hatrany izany satria ankalaza ny 5 taonany amin'ity taona ity ny club Madagascar karaté na maka izay atomboka rahampitso moa izany. Etsika maro no entin'ny klubany Madagascar karaté na ny maka mankalaza ny 5 taonany amin'ity taona ity atomboka amin'ny fifanina ampanaoviny maître René Ramanitrandrasana izay isan'ireo namorona ity kluba ity zany ny 9 sy 7 aogositra ho avy izao eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Ireo tanora no tena entanina anaraka izany fifanina izany raha araka nambarany maître Rivo Christian nandritra mivalandresaka ho an'ny mpanao gazety Omaly Ariva teny Soraka mandidina ny 200 eo no antena mpikarakara ho avy anatrika io fifanana io. Tanjona ihany koa ny anangonana an'ireo mpikatroka karaté tao amin'ity klubany Makati teo aloha ary ny ampitana ny faneva ho an'ireo zandry mpandimby ho iatrany ny maître Rivo Christian. Dia alarobia farana amin'ny araka nazavaiko teo hoe isy passage de grade zany ny jury an'ny fédération ihany koa manatrika eo dia misy alakamisy zany misy challenge maka challenge zay ataonay titre hoe challenge maka zany compétition ho an'ny tanora izy io dia ny phase finale ny ampitson'iny dia anatin'ny miaraka amin'ny phase finale le gala des arts martiaux zay misy mpandray anjarana arts martiaux be dia be ohatra ny kung fu wushu ny tai chi ny kendo ny jiu-jitsu brésilien sy ny aikido ny judo maro miaraka hiasa amin'ny maka dia andray anjara amin'io taekwondo anisany mbola tsy voateniko teo dia miamaranana an'ity célébration 40e ity moa zany dia ao amin'ny Carlton misy déjeuner dansant. Ialoha rehetra ireo dia isan'ny fampiratiana ireo sary sy tantara ny anan'ny kluba maka eny amin'ny Louvre-Antaninarenina anomboka rahampitso ka hatramin'ny 15 volana aogositra ho avy izao. izay ny teo amin'ny karaté ny eo amin'ny taranja rugby indray kosa ny rugby top 14 fedina tompon-dakanina Lamanga izay iverina indray hanomboka amin'ny farinandro avy izao eny amin'ny kianja Makina Antotapenaka lalao 7 avy hatrany zany hoe ireo ekipa 14 ao anatiny dia hiatrika lalao avokoa ao anatin'izay faran'herinandro izay. Taorian'ny fiadina izay tompon-dakany Afrika dia iverina an-kianja indray ireo ekipa 14 ao anatin'ny fiadina izay tompon-dakana Lamanga na ny top 14 ho an'ny taranja rugby. Toy ny mahazatra dia lalao 7 avy hatrany no tanterany amin'ny kianja Makina Antotapenaka ny faran'herinandro avy izao. Anomboka izany ny sabotsy ny fampikatroa ny Savoanily Tropical amin'ny lalao amin'ny Arivo Rugby Club izay raha ny lalao ny US Cheminot amin'ny 3FP ary farana ny fionan'ny TFM Ankasina sy ny Kosfa izay tena lalao iady tokoa. Fa iloro rehetra ireo izay nomboka amin'ny fitora sasany maraina ny lalao skady vehivavy division faharoa dia ny fandonany Rosa Club de Limerina amin'ny FTA sy ny lalao ny OCA sy ny Vitamiba. Isan'ireo lalao tena iady kosa ho an'ny alahady ho avy izao ny fampikatroan'ny US Akady fotsy amin'ny tanora be milalao. Tsy ambakan'izany koa nefa ireo lalao telo ialoha ireo dia ny lalao ny FT Manjakaray amin'ny JCA Antomadiniky raha ny fandonany JST ambonina amin'ny TFA Anaty-Hazo sy ny fampikatroan'ny US Akady fotsy amin'ny Stade Olympique de Limerina. Ici lalao skady division voalohany Elite 2 anokatra io andro ny alahady io dia ny lalao ny Ankoay amin'ny Savage Rose. farany horesantsika ary dia ny vaovaon'ny kolotsaina miaraka amin'ny Rindra Tahiry manao ny Tahiry manao ny Rindra dia miaraba ny mijery ny logité ihany koa. Tsy ny fitakiana sy ny fitaraina ihany no hainoana an'ireo mpianatra malagasy any ivelany indrindra fa ny any Chine. Misy tokoa ireo mamiratra ary tafiditra ao anatin'izany fidiny aina franco teratany malagasy izy ary dia mianatra any Chine ny mpandimo izy ity ary dia efa imbetsaka no nahazo ny larana voalohany mandritra ny fifaninanana izay karakaraina ao amin'ny université ianarana.
misaotra ny tahiry a farany ho resantsika dia ny momba ny toetry ny andro ny amin'ny anio alina aloha tonga dia hojerentsika avy hatrany tsy misy fiovana loatra ny eo amin'ny maripana mbola azo atao hoe mangatsiaka folo izy amin'izao fotoana izao ary sivy rampitso maraina no mangatsiaka indrindra ho an'ny tontolo andro ny rampitso indray kosa dia 10 degré celsius mangatsiaka indrindra ary 7 no mafana indrindra izany hoe mbola azo atao hoe anatin'ny vanim-potoana mangatsiaka ihany sika amin'izao fotoana izao ny hany ahitana fa efa miala ny ririnina sika dia mialava ny andro amin'ny miora sasany mahery 4 minitra no ilentika ny masoandro ho an'ny rampitso izay ary no fotoanantsika misaotra anao ny araka taminay hatramin'ny farany rampitso indray fotoanantsika manaraka eto amindrimina ihany veloma tompoko Immédiat, l'école de l'art de multimédia Mbatomtsangana, téléphone 26 250 86, vous a présenté Ni le JT, miaraka amin'ny art de vivre. JK Group vous présente. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Indomie, il est pâte Pepa Café Général. Ndeha araka an-kafiany paty Indomie eto am-panaranany le JT.